Ton nom est infiniment grand, que ton nom est infiniment grand. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux, que ton nom est infiniment grand. Chantons-le ensemble. Ton nom est infiniment grand. Que ton nom est infiniment grand. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infiniment grand. Nous voulons le déclarer encore haut et fort. Ton nom est infini. Yeah. Ton nom, Seigneur, ton nom, Seigneur, qui m'a sauvé. Ta majesté. Ta majesté Alléluia. S'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini. Ton nom. Ton nom est infini. Yeah. Ce nom qui Que ton guérit. Nom est infini. Yes. Ta majesté. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini. Alléluia. Yeah. Que ton nom. Que ton nom est infini. Oh, Dieu éternel, que ton nom est infini. Oh Dieu, très haut, Que ton nom, que ton nom est nous voulons le chanter, nous voulons le glorifier. Oh, Dieu, éternel, que ton nom, Que ton nom est infini, mon grand. Ta majesté, Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini, mon grand. Ta majesté, Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini, mon grand. Oh Dieu, très haut. Alléluia. Que ton nom est infini, mon grand Jésus. Oh Dieu, éternel. Que ton nom est infini, Ce merveilleux nom, mon grand. Ta majesté, Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini, mon grand. Majesté, Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton nom est infini, mon grand. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que ton ombre est infinie encore. Alléluia, Alléluia. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus. Gloire à toi, Père, gloire à toi, Seigneur. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Merci Jésus, merci Jésus. Tu es digne, Père, tu es digne, Père. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Merci Seigneur, merci Seigneur. Alléluia, Alléluia. Mendrika hoderaina ianao Jesosy, mendrika hoderaina ianao Jesosy. Alléluia, Alléluia. Zay andro izay, zay no andrasako. Hiverina ny Mpamonjiko, ho hitako Izy hanatrika ahy, ny sandriny ho asampiny ahy, ary ho entiny amin'izay toerany aho hatramin'izay. Dia tsombitsombiny, Oh Seigneur. Tsombiny ihany no fantatro, fa nin'izay dia ambarany ahy ny zava-miafy ny fanahy, honina eo anilany ahy. Ny fanantenako e, tsy ho levona, Jesosy Kristy e, tsy hamitaka ahy, indro efa akaiky ny andro izay hamonjena avy Jesosy ô, Maranatha. Eny hafaliana ny ho ampakarina, Refinjany mpampakatra, tontolo tsy fahita ety, zay jereny maso vaovao ery, lasa tokoa ny zavatra taloha, ka ny fonenan'Andriamanitra indro ny toerako, mifankahita miavako, maty taloha fa voavonjiko, miara-mitoetra milay Tompo soa. Ny fanantenako e, tsy ho levona, Jesosy Kristy e, tsy hamitaka ahy, indro efa akaiky ny andro izay hamonjena avy Jesosy ô, Maranatha. Ny fanantenako e, tsy ho levona, Jesosy Kristy e, tsy hamitaka ahy, indro efa akaiky ny andro izay hamonjena ahy. Jesosy ô, Maranatha. Ny fanantenako. Ny fanantenako. Julefuna. Jesosy Kristy. Jamitaka. Salatie. Ibefaka. Izay hamonjena avy Jesosy, Maranatha. Avy Jesosy, Maranatha. Alleluia, alleluia, alleluia. Avy Jesosy, Maranatha. Alleluia, alleluia. Mbola faly miarahaba antsika tsirairay avy anio talata faha-26 ny volana mey 2026. Aleloia. Ry hava maralao amin'ny Tompo, ho avy Jesosy. Avy Jesosy Maranatha. Ho avy Jesosy, ho avy Jesosy. Mahay mandroso ny andro, ny ora, ny volana, ny taona. Mahay mandroso isika hihaona amin'i Jesosy. Aleloia, aleloia. Mahay mandroso tsikelikely isika zanak'olombelona hihaona amin'ny Tompo Andriamanitra, Ilay Ray lehibe indrindra any an-danitra izay nahary izao rehetra izao. Ry havana, ho avy ny fotoana hialantsika ety. Enao ve mahatsapa an'izany? Misy ve ny fotoana ahatsapanao fa hiala ety ambonin'ny tany isika? Ho avy Jesosy, ho avy Jesosy. Izy ilay lehibe indrindra, Izy ilay deraina teo, Izy ilay ankalazaina teo. Raha ohatra ka hainao ny hira na henao ny hira dia manambara ny fahalehibiazan'ny Tompo. Tsisy toa Azy, tsisy toa ilay Andriamanitra velona, mendrika deraina Izy, mendrika ankalazaina Izy ary tsisy fiafarana Izy, tsisy fiafarana. Ilay Andriamanitra lehibe indrindra, ilay Adonai, ilay El Sadai, ilay Yeshua HaMashiah, Izy no Andriamanitra tokana, Izy ilay Fanahy Masina, ilay telo fa iray. Ry havana, hivavaka aloha isika hidera ny Tompo hankalaza Azy amin'izao andro talata vaovao izao. Vao avy nivoaka ny fotoana izay nankalazantsika ny Pantekosta isika, izay nandrotrahan'ny Ray ny Fanahiny tamin'isika. Tsy haiko hoe nanahoana ny fankalazanao ny amin'ny Pantekosta tamin'ny toerana nisy anao. Tsy haiko hoe nanahoana ny fankalazanao ny Pantekosta. Satria izany Pantekosta izany dia tena ho antsika tsirairay avy, ho antsika tsirairay avy mandray ny Fanahin'ny Ray, mandray ny Fanahin'ny Ray. Ry havana, hivavaka isika, hidera an'ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka, hanaja Azy, hankalaza Azy amin'izao andro alina izao. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo misaotra Anao, mankalaza Jesosy a, manaja Jesosy a, ary manome voninahitra Anao. Misaotra Tompo ô, satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Ary tsy misy toa anao. Misaotra Yeshua Mashiah satria Ianao rery ihany no azo tompoina. Ianao rery ihany no Andriamanitra lehibe indrindra azo andrandraina. Tsisy Andriamanitra hafa ankoatra Anao Yeshua Mashiah. Tsisy Mpamonjy hafa afa-tsy Anao. Ka indreto izay zanakao tsirairay avy eran-tany miantso Anao Jesosy. Mivory eto indray amin'izao ora sy fotoana izao, izay fotoana Jesosy a, hihaonanay Aminao. Jesosy Tompo ô, na oviana na oviana ny zanakao ato amin'ny YouTube hihaino ny teninao, hivavaka Aminao Jesosy a, ok Ianao Jesosy hihaino azy. Jesosy Tompo ô, Andriamanitra marina Ianao. Andriamanitra tsy tia ratsy Ianao, Andriamanitra tia fahamarinana Ianao, ka indreto izay Tompo ô manasa Anao, manasa Anao Jesosy mitongava amin'ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy, mandrosoa Jesosy Tompo ô amin'ny tokantrano misy anay, mandrosoa Jesosy Tompo ô ao anatin'ny fiara izay olona anaty fiara. Mandrosoa Jesosy Tompo any amin'ny toerana misy zanakao tsirairay avy na eny an-dalana Jesosy a, ok Ianao Tompo ô hiaino ny zanakao tsirairay avy. Jesosy Tompo ô mila Anao izahay. Manasa Anao izay Ray malala ô satria Ianao no Andriamanitray tokana. Ianao rery ihany ilay asandratra sy derainay amin'ny fiainanay. Ka misaotra Ray satria mbola nampindraminao anay ilay fofonainao fa tsisy anay ety ambony ity tany ity, tsisy anay na dia kely akory ary. Ka misaotra Ray satria Ianao Tompo ô no nanome ny fofonay, Ianao Jesosy a no nanome izao fotoana izao afahanay koa miantso Anao. Tompo malala ô manaja Anao, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao. Tompo malala ô, ok Ianao hisandratra amin'ny fiainanay tsirairay avy. Aoka ny Fanahy Masinao no hiasa aminay eto, satria Ianao ilay Fanahy Masina lehibe indrindra ary Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Jesosy Tompo ô mangataka ny hery avy Aminao, satria Ianao no efa niteny koa hoe roahy ny devoly. Nirahanao Jesosy ireo mpianatrao Jesosy a, hanafaka Jesosy a, ary koa Tompo ô hiasanao anatin'izy ireo. Ka izay Jesosy a dia raisinay ny hery sy ny fahefana, androanay ny asa matin'i satana rehetra, ny asan'i losifera rehetra dia didianay anaran'i Jesosy avy any Nazareta, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ianareo, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'izao asan'Andriamanitra izao, fondroina amin'ny ran'i Jesosy andavaky ny helo plasinareo, miala amin'ny devoly ratsy rehetra izay mitaka dia hanafika anay ny fanahy ratsy avy any amin'ny helo avy any dia Fodroina amin'ny rano soa dadaky ny helo ny place nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy anareo miala anareo dorana amin'ny rano Jesosy ravana amin'ny rano Jesosy miala devolin'ny Belzeboba dorana amin'ny rano Jesosy ravana amin'ny rano Jesosy davaky ny helo devolin'ny Belzeboba devoly mpampiady devoly mpandrava tokantrano devoly mpandrava asan'Andriamanitra fodroina amin'ny rano Jesosy Eto ny entanao, devolin'ny fahatezerana potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, devoly mpamono olona dorana amin'ny ran'i Jesosy, devoly tia ady dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravakineno ny plasinao efa resy anao eto ny fongonao Belzeboba dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravakineno ny plasinao, miala koa ny devolin'i Losifera, eto entanao Losifera ravakineno ny plasinao, devoly mpandainga, devoly ratsy fanahy. Fodorena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, miala amin'ny tenanay, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, verena any an-davaky ny ianao, ianao potipotena amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ianao ilay manakana ny olona tsy hivavaka, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, devoly manapitsofina rehetra, fodorena amin'ny ran'i Jesosy, miala ianareo, lavaky ny aina ianao ry Losifera, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devoly be marenina rehetra, Dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, devoly tsy mety mihaino ny tenin'Andriamanitra, fodorena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala anatin'ny sofinay, miala anatin'ny sofinay, miala amin'ny tokantranonay, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devoly tsy fankatoavana rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ndavakinelo ny place-nareo, ndavakinelo ny place-nareo, miala devoly izay tsy ahitana ny ara-panahy rehetra, izay manapina ny maso, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potena amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devolin'ny fihemorana, potena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny plasinao, miala ny devolin'ny menarana ela, potena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny plasinao, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ny devolin'ny dragona, fodorena amin'ny ran'i Jesosy, fodorena amin'ny ran'i Jesosy, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, potika amin'ny Jesosy, miala amin'ny tokantranay, miala amin'ny tenanay, potena amin'ny ran'i Jesosy. Miala amin'ny asan'Andriamanitra, miala aminay nareo efa resy ny devolin-dravina fitoloha tapatapahana amin'ny ran'i Jesosy, tapatapahana amin'ny sabatry ny Tompo, tapatapahana amin'ny sabatry ny Tompo, ravaky ny helo ny plasinao, miala efa resy ianao, miala ny devoly aloky fahafatesana, fondroina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny plasinao, miala amin'ny ankohonay, miala amin'ny tenanay, miala ny devolin'ny accident, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala ny asa matin'i Satana, miala ny devolin'ny mpamosavy izay manafika rehetra, lalan'ny écran, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly ny fifosana, ny fanaratsiana rehetra izay mitady hanafika anay, tsisy ambininy izany fa ny Tompo no mahita fa ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ny ozona rehetra, ny vavaratitra tsisy ambinina, tsisy mahakasika anay izany fa ny ran'i Jesosy mandravarava, ny Tompo no miady ho anay. Ny Tompo no miady ho anay, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potipotena amin'ny ran'i Jesosy ny fanenjehana rehetra, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa. Potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy ny blocage rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy ny areti-mandringana rehetra, foanana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, fa resinareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy ny fanaratsisan-davaka eo plasinareo, miala izany davaka eo plasinareo, miala devoly ny vazimba rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, efa resinareo, miala devoly ny kalanoro, dorona amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly ny sampy rehetra, ny vava ratsy rehetra, ny ozona rehetra zany dia fondroina amin'ny ran'i Jesosy, tsisy mahakasika anay, tsisy mahakasika anay, fa andavaka ny herin'ny plasinareo, tsy mikasikasika ny ankohonanay, dorona amin'ny ran'i Jesosy, tsy mikasikasika ny taranakay, dorona amin'ny ran'i Jesosy, efa resy anareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandrakotra anay, mangatahany ran'i Jesosy handrakotra anao sy ny ankohonanao, ran'i Jesosy mandrakotra anay, ran'i Jesosy mandrakotra anay, ran'i Jesosy mandrakotra anay, mandrakotra ny ankohonanay, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandrakotra ny toerana misy anay, ran'i Jesosy mandrakotra ny ankohonanay, ran'i Jesosy mandrakotra ny asan'Andriamanitra, ran'i Jesosy mandrakotra ny zanany rehetra eran-tany, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandrakotra ny zanany rehetra eran-tany, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy no miaro anay, ran'i Jesosy, ka misaotra Anao Jesosy, mankasitraka Anao Jesosy, mankasitraka Anao Jesosy, mankasitraka Anao Jesosy, misaotra Anao, Fanahy Masina ô, aoka Ianao no hiteny eto. Raiso ny contrôle ny momba manontolo Fanahy Masina ô, apetreo ambany dia ambany ny nofoko fa mitenena Fanahy Masina amin'izay tianao ambara aminay tsirairay avy tonga eto, amboary zanakao, amboary zanakao Fanahy Masina ô, Anao ilay Fanahy nirainao lehibe indrindra, aoka Ianao hampianatra anay, hanova anay, hitari-dalana anay, aoka ny teninao izay tonga eto dia hanova anay tsirairay avy, handrosoanay ho any an-danitra Fanahy Masina, mankasitraka Anao Jesosy, mankasitraka Anao Ray. Ny voninahitra ho Anao irery ihany. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo ilay velona sy miareva any Nazareta no ametrahana izany vavaka izany misaotra Jesosy a misaotra Jesosy a fa manatrika anay Ianao miondrika mijery Anao Jesosy malala o misaotra Ray o misaotra Ray satria ato aminay Ianao ao aminay Ianao Ray ka misaotra Ray malala oh Seigneur misaotra Ray malala Aleloia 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 Amen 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 Aleloia Aleloia. Misaotra ny Tompontsika a, misaotra an'i Jesosintsika ny amin'ny fitiavany a, sy ny fanatrehany antsika zanany, satria zanany isika. Rehefa ao Aminy isika dia zanany isika ary Izy tsy hamela antsika irery, izay tadidio izay. Tsy hamela antsika irery ny Tompo rehefa zanany isika. Tsy mba mandao antsika na mahafoy antsika Izy fa eo amintsika mandrakariva ny Tompo Andriamanitra antsika. Horaisintsika ny Tenin'Andriamanitra. Ny Tenin'Andriamanitra izay tonga amintsika anio izany dia ao amin'ny Galatiana toko fahenina. Galatiana toko fahenina dia horaisintsika eo amin'ny andininy fahafito. Andininy fahafito ka hatramin'ny fahavalo ihany. Verset roa ireo izany no horaisintsika izany anio. Galatiana toko fahenina andininy fahafito ka hatramin'ny fahavalo ihany. Fantatsika tsara tompoko an, alohan'ny hamakiako ny teny an, fa vao nandalo ny Pantekosta isika araka ny nambarako tamin'ny alahady teo. Dia noho izany an, ny tenin'Andriamanitra tonga amintsika anio izany an, dia tena hoe teny an, ahafahantsika hijoro, hijoro tsara ny amin'ilay Fanahy Masina izay mameno antsika zanak'Andriamanitra, satria Izy no mameno antsika, izay nomen'ny Ray, satria efa tonga teto ny tenin'Andriamanitra tamin'ny tamin'ny oviana izy iny, tamin'ny alakamisy lasa, momba ny amin'ny Fanahy Masina. Herinandro lasa mihitsy dia momba ny amin'ny Fanahy Masina. Dia mbola mitohy ihany anio, fa verset roa izany no raisintsika. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Galatiana toko fahenina, andininy fahafito ka hatramin'ny fahavalo ihany. Aza mety ho fitahina ianareo. Andriamanitra tsy azo vazivaziana, fa izay afafin'ny olona no hojinjainy. Izay mamafy ho an'ny nofony dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo. Izay mamafy ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Amen. Izay no verset ho raisintsika anio. Dia hivavaka antsika rehefa avy eo. Ny tenin'Andriamanitra eto an dia sady fohy nefa no mafonja, mafonja. Manambara ny tenin'i Paoly Apostoly ny teny eto. Niteny izany hoe, Aza mety ho fitahina ianareo. Hatreo aloha. Amen. Ry havana, misy izany ao an, famitahana. Misy fitaka izany, mila mitandra izany isika. Mazava tsara ny teny hoe aza mety ho fitahina ianareo. Amen. Misy fandrika izany ao. Misy fandrika dia tokony hitandrina izany isika. Aleloia. Tokony hitandrina izany isika. Tohizako ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Amen. Hatreo indray aloha tsika izao. Eto izany an, dia hoe aza mety ho fitahina aloha ianareo, eo aloha izany ny anankiray. Dia manaraka an'izay dia hoe Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Amen. Tokony tsy hivazivazy an'Andriamanitra izany isika. Maro be ny olona mivazivazy an'Andriamanitra. Nefa ny izy ihany no voa mafy. Aleloia. Zay anie ilay izy tompoko e. Maro be ny olona mivazivazy amin'Andriamanitra. Nefa ny izy ihany no ho voa mafy. Eto dia mazava tsara ny teny hoe aza mety ho fitaina ianareo. Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Amen. Tsy azontsika ny mivazivazy amin'Andriamanitra. Tsy tahaka antsika olombelona Izy. Tsy tahaka antsika olombelona Andriamanitra, fa tsy azontsika vazivaziana Izy. Dia ny tohin'ny teny dia hoe, Fa izay afafy ny olona no ho jinjainy. Amen. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra dia manazava hoe fa izay afafy ny olona no ho jinjainy. Amen. Aoka isika handinika ny tenantsika izao. Inona no afafinao? Inona no afafiko? Satria mipetraka amintsika ny fanontaniana. Tsy ho anareo izay mihaino any fa ho ahy koa izay mitory teny koa. Mazava tsara hoe inona no afafintsika. Amen. Aleloia. Inona no afafintsika? Eny tompoko Madagasikara ny eto, teny gasy ny eto. Aleloia. Ho anao izay manoratra. Shalom ao amin'i Jesosy. Mazava tsara ny teny hoe fa izay afafin'ny olona no ho jinjainy. Amen. Inona no afafintsika? Satria izay afafintsika ihany no ho jinjaintsika. Aoka tsika hametraka fanontaniana amintsika tsirairay avy. Ny ery amin'ny ambony dia hoe aza mety ho fitahina ianareo. Dia manaraka izay koa dia hoe Andriamanitra tsy azo vazivaziana fa izay afafin'ny olona no hojinjainy. Amen. Fa izay afafin'ny olona no hojinjainy. Andriamanitra tsy azontsika vazivaziana mihitsy. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe isika izany dia tokony hitandrina, hitandrina amin'izay zavatra ataontsika. Satria ny Tompo Andriamanitra antsika dia hamaly antsika Izy araka izay ataontsika, araka izay ataontsika, ny Tompo Andriamanitra antsika. Dia izany hoe tsy azontsika atao izany ny mamazivazy Azy. Tsy azontsika atao ny misangisangy amin'Andriamanitra. Tsy azontsika atao izany. Satria izay afafintsika ihany no hojinjaintsika izany. Amen. Dia tokony hitandrina mafy isika tompoko. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto ka tokony isika hitandrina amin'izay ataontsika rehetra izany. Ny tenin'Andriamanitra izay i Paoly Apostoly no niteny azy dia mila antsika mitandrina izany satria tsy azontsika atao izany ny manivaiva izany an'Andriamanitra. Tsy azontsika atao izany. Misy olona mangataka manontany hoe miteny en français ve? Oui, je parle en français un petit peu, mais ici c'est en malgache le prière ici. Mais je parle quand même un petit peu en français alors pour vous. Même je ne prépare pas, c'est le Saint-Esprit qui parle ici. La parole de Dieu aujourd'hui, c'est dans Galates, Galates 6, versets 7 à 8. Ça veut dire, comme j'ai dit tout à l'heure en malgache, Seigneur, il est vraiment le Dieu très haut et on ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. Parce que la parole de Dieu qui dit en Galates, chapitre 6, verset 7 à 8, je vais lire au nom de Jésus-Christ. Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Celui qui sème pour sa chair moissonnera de la chair la corruption. Mais celui qui sème pour l'esprit moissonnera de l'esprit la vie éternelle. Amen. On ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. Il faut qu'on marche par l'esprit de Dieu. Il faut qu'on marche par l'esprit de Dieu. Il faut qu'on pose les questions à propos de notre âme. Je suis dans le bon chemin ou je suis dans les mauvais chemins? Pas seulement un seul chemin qui est bon pour aller au ciel. Et seulement Seigneur Jésus-Christ, lui seul. Et on ne se moque pas de Dieu. Quand on vit par le chair et on récolte l'enfer. Il faut marcher dans la sainteté. Il faut pas moquer de Dieu. Amen. Ataoko amin'ny teny gasy amin'izay. Andininy fahavalo isika izao. Izay mamafy ho an'ny nofo dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo. Aleloia. Izay mamafy ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Amen. Hitanareo izay le izy. Izay mamafy ho an'ny nofo dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo. Aleloia. Ry havana, raha ohatra isika ka mamafy ho an'ny nofo, miaina araka ny nofo izany. Raha miaina araka ny nofo isika dia hijinja fahasimbana ho an'ny nofo. Amen. Ny nofontsika anie ka ho potika anie ny nofontsika e, rehefa tonga ny andro ahafatesantsika. Raha mbola tsy tonga eny amin'ny rahona lanitra Jesosy. Ka tokony isika tsy hieritreritra momba ny amin'ny nofo, fa tokony tsika andeha araka ny fanahy. Tokony tsika andeha araka ny fanahy. Satria hijinja fahasimbana noho ny fahadalantsika isika raha ohatra ka mandeha araka ny nofo isika. Mila tsika mandeha araka ny fanahy. Fa izay mamafy kosa ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Aleloia, aleloia. Zava-dehibe izany. Izay mamafy ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay ho an'ny fanahy. Mila tsika mamafy ho an'ny fanahy dia mba ho tafiditra lanitra isika. Aleo miditra any an-danitra toy izay ho very any amin'ny helo. Ry havana, mila tsika mifoha. Ahoana ny toenao, toe-panahinao amin'izao fotoana izao? Vao nandalo Pentekosta isika. Tena feno fanahy marina ve ianao? Même pas quelques jours que les Pentecôtes est passé. Vraiment, il faut qu'on pose des questions. On est vraiment rempli de le Saint-Esprit de Dieu ou pas? On est rempli de l'Esprit de Dieu ou pas? Ou pas du tout? Ou par hasard, c'est l'esprit mauvais qui, à l'intérieur de nous, parce que on n'honore pas de Dieu, parce qu'on ne fait pas du bien, mais on fait du mal. Ry havana, mila tsika mitandrina. Il faut faire attention de notre chemin sur terre. Il faut faire attention parce que seulement on seulement passage ici sur terre. On ne reste pas sur la terre. Mandalo tsika ety ambony tany. Seulement des passagers, tous les êtres humains sur terre. Mais après la vie ici, il y a deux endroits. Un au ciel ou un en enfer. On est seulement comme des vacanciers sur terre. Alléluia. On est comme des vacanciers sur terre. On a seulement des petits passages pour notre vie sur terre. 70 ans, 70 ans, 80, 100 ans, il y en a qui un peu plus, mais c'est fini après. C'est fini après. Il faut repentir sincèrement devant Dieu. Parce que les jours des jugements, il y en a beaucoup qui vont perdre en enfer. On ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de Dieu. Comme dit la parole qu'on a dit tout à l'heure, ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il les moissonnera aussi. Alléluia. Il les moissonnera aussi. Il faut qu'on fasse attention de notre chemin sur terre. Ry havana, miantso antsika ny Tompo. Mila antsika mibebaka, mila antsika miova, mila antsika miova eo anatrehan'i Jesosy. Andininy farany dia hoe izay mamafy ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Enga anie ka hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy tokoa isika. Ilay Fanahy Masina izay tonga nameno antsika, tonga nameno antsika tamin'ny Pantekôty teo, dia enga anie ka ho feno fanahy isika, enga anie ho feno fanahy tokoa isika. Raha ohatra ka nahatsiaro fahadisoana ianao, raha ohatra ka tsy niorina tsara ianao, dia fotoana izao hibebahanao. Quand tu réalises que tu n'es pas encore bien repenti devant Dieu, quand tu as fait beaucoup de bêtises, tu n'es pas en retard. C'est le moment pour retourner vers Dieu. C'est le moment pour revenir vers Dieu. C'est le moment pour rentrer à la maison. Ça veut dire pour aller vers Seigneur Jésus. Seigneur ouvre ses bras pour tous les êtres humains qui ont envie d'aller vers lui. Parce que c'est Dieu qui nous a créés. Il attend ses enfants retournent à la maison. Quand il y a les temps. Quand il y a des temps. Parce qu'il y en a beaucoup qui n'ont plus les temps. Il y en a beaucoup déjà morts et même pas les temps pour repentir. Parce que vécu dans les vanités des vanités. Vécu dans les choses mauvaises. Mais nous, on a encore les temps pour repentir. Pas besoin d'aller à l'église quand tu n'es pas les temps, mais seulement c'est toi ou l'endroit que tu es. Mais à genoux, appelle Seigneur. Appelle Seigneur. Appelle Seigneur. Et il va te répondre quand tu pries vraiment sincèrement, sincèrement, dans l'esprit, sincèrement. Ry havana, mila antsika manatona ny Tompo. Dia mbola misy ny fotoana. Dia mbola misy ny fotoana. Mila antsika mibebaka. Inona no lalana izay nalehanao? Miantso anao Jesosy. Miantso anao Jesosy. Vao tsy ela ny tsaharany Pantekosta. Vao 2 andro izay. Fantatsika tsara. Ka tonga ny fotoana ankehitriny hibebahanao, hibebahako ny zavatra tsy nety nataonao, ny zavatra tsy nety nataoko. Miandry antsika ny Tompo. Miandry antsika ny Tompo. Hibebahantsika aminy. Aoka tsika hiala amin'ny fombafomba ny nofo rehetra. Aoka tsika tsy ame vahana ny nofontsika satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra araka ny teny izay nomeny Fanahy Masina antsika teo. Averiko vakina farany a, satria fohy ny teny a, averiko vakina farany a. Anaran'i Jesosy Tompo a. Dia hoe aza mety ho fitahina ianareo. Andriamanitra tsy azo vazivaziana, fa izay afafin'ny olona no hojinjainy. Izay mamafy ho an'ny nofony dia hijinja fahasimbana avy amin'ny nofo. Izay mamafy ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay avy amin'ny fanahy. Ry havana, hivavaka isika, hitondra ny tenantsika eo anatrehan'Andriamanitra. Raha ohatra ka namafy ho an'ny nofo ianao dia mibebaha, mibebaha, mialà amin'ny asan'ny nofo, mialà amin'ny asan'ny nofo. Fa aoka isika hanatona ny Tompo ary hiaina araka ny fanahy. C'est le moment pour repentir devant Dieu. Quand tu vis par le chair, que tu fais toutes les choses que tu aimes par le chair, c'est le moment pour repentir devant Dieu. Réponds-toi devant l'Éternel. Réponds-toi sincèrement pour qu'il te pardonne. Et Commence aujourd'hui, marchez par l'Esprit. Marchez par l'Esprit. Et comme ça, Seigneur, te pardonne. Hivavaka isika tompoko. Hivavaka tsika tompoko. Et à part ça, je vous demande, lis Galates 6. Galates 6 complet, quand vous avez le temps. Même, vaut mieux Galates 5. Galates 5, c'est bien expliqué à propos les travail des chairs et aussi les esprits de Dieu aussi. Il faut lire la parole de Dieu pour que vous compreniez bien ce que Dieu veut vous le dire. Hivavaka atsika tompoko, tondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy. Eto eo amin'ny Tompo ny momba anao. Eto eo amin'ny Tompo ny momba anao. Mangataha famindram-po aminy. Mangataha famindram-po amin'i Jesosy. Hivavaka atsika tompoko. Jesosy Tompo, indreto izay Jesosy a. Mandohalika eo an-tongotrao Jesosy, izay afaka mandohalika Jesosy a. Miantso Anao. Miantso Anao Jesosy, amin'izao andro alina izao. Tompo ô, Ianao irery ihany no Andriamanitra tokana. Ianao irery ihany no vahaolana Jesosy, aminay zanak'olombelona. Ka indreto izay Jesosy a, mangataka ny famindram-ponao. Mangataka aminao Jesosy, pitié. Mamindrà fo Jesosy aminay satria ratsy izay. Pitié Seigneur, parce que on est des pécheurs. Mamindrà fo Jesosy satria tsy mendrika izahay. Tompo ô, Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra masina Ianao. Tonga aminay ny teninao anio, manambara Jesosy aho fa tsy azo vazivaziana Ianao Andriamanitra, eny, Andriamanitra tsy azo vazivaziana Ianao, fa izay afafinay ihany no hojinjainay. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Mamelà ny helokay tsirairay avy izay mitady Anao Jesosy, satria tsy mahavita tena izay. Mila vavaka marina Ianao. Mila fibebahana marina Ianao Jesosy. Mila fibebahana marina Jesosy. Ok hibebaka marina isika. Ok hibebaka marina Aminy isika. Tompo mamindra fo aminay. Mamelà ny helokay Jesosy a. Satria mpanota ratsy izay. Mpanota ratsy izay Jesosy a. Izay tianay foana no ataonay. Impiry moa izay Tompo no tsy mankatò Anao. Mamindrà fo Jesosy. Mamelà heloka Jesosy. Mamelà heloka Jesosy. Tompo malala o, impiry izay no mandeha araka ny nofonay. Jesosy o, ok Ianao hamela anay tsirairay avy, asa ny tananao. Mamindrà fo aminay, mamelà heloka anay zanakao, satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao, Andriamanitra lehibe indrindra Ianao, ka mifona Jesosy ny amin'ny tsy fahatanterahanay tsirairay avy, mifona ny amin'ny fisainanay, Mifona ny amin'ny fisainanay Jesosy a! Indraindray misaina araka ny nofo fa tsy araka ny fanahy. Amin'izao fiainana mandalo izao. Tompo o! Sasao ny fisainanay tsirairay avy. Diovy amin'ny ranao soa Jesosy. Mba hisaina toa Anao izahay. Mba hisaina toa Anao izay Jesosy a! Mba hisaina ny any an-danitra, any an-trano Ray o! Any Aminao izany. Any Aminao izany Père Céleste. Amboary ny fisainanay zanakao, satria zanakao izay. Zanakao izay Jesosy o! Tompo o! Diovy koa ny sofinay. Amin'izay norenesinay rehetra Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny sofinay. Mba hadio Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Mba ho mendrika anao izahay. Diovy amin'ny ranao koa Jesosy ny masonay. Mba hadio Jesosy. Satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Tsy misy toa Anao Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Jesosy. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao? Ho any aminao irery ihany. Tompo, ho eto izay eo an-tongotrao. Aoka izay Tompo mba ho mendrika ho Anao. Aoka izay ho mendrika ho Anao Jesosy. Ny momba anay manontolo. Tompo malala ô, mifona aminao. Satria impiry izay tsy nandeha araka ny Fanahy. Amboary Jesosy mba izanay mandeha araka ny Fanahy. Ankatoa ny Fanahy Masinao. Ndreto izay Fanahy Masina ankatoa anao. Ka andeha araka ny Fanahy. Aoka Ianao Fanahy Masina hampianatra anay hanavao anay. Amboary izay Fanahy Masina. Amboary ry Fanahy Masina hankatò Anao. Aoka Ianao Fanahy Masina hanova anay. Aoka Ianao hanasitrana ny fanahinay momba anay manontolo, ny tenanay manontolo. Aoka ny afonao hameno anay. Aoka ny afonao hameno anay tsirairay avy. Ity zanakao mitady Anao. Ianao ilay afo mandevona Fanahy Masina ô. Ianao ilay afo manazava anay. Ianao ilay mirehitra foana ao anatinay. Satria mangetaheta Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao zanakao tsirairay avy. Satria mila Anao izay. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Jesosy Tompo, aoka ny ranao no sotroinay hanadio ny taovanay manontolo sy ny momba anay manontolo, Jesosy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Hanadio ny taovanay manontolo, ny momba anay manontolo. Jesosy Tompo. Aoka Ianao handoro ny loharanon-karetina rehetra, Jesosy, anatin'ny taovanay sy ny tenanay. Jesosy ô, mibebaka koa izahay ho an'ny ankohonanay. Raha manana ankohonanao dia mibebaha ho an'ny ankohonanao. Mibebaka izay ho an'ny ankohonanay, Jesosy a. Mibebaka izay ho an'ny isam-batan'olona amin'ny ankohonanay. Mamindrà fo, Jesosy. Mamindrà fo, Jesosy. Mamelà ny vady aman-janakay Ianao. Mamelà an'izy ireo, Jesosy o. Mamindrà fo. Mamindrà fo, Jesosy. Mamelà ny tsirairay avy Ianao. Mamelà ny tsirairay avy Ianao, Jesosy. Amboary ny tsirairay avy. Amboary. Mba hankatò Anao. Tompo malala ô, aoka ny ranao Jesosy a, ho sotroin'izy ireo ihany koa Jesosy. Anadio ny taovany tsirairay avy. Anadio ny taovany tsirairay avy Jesosy. Amboary ny tsirairay avy Jesosy. Tompo ô, Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao. Ka misaotra Anao izay Jesosy. Misaotra Anao Yeshua. Mitondra am-bavaka izay ny tanindrazanay Madagasikara. Aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra ny amin'ny zavatra maro miseho any Madagasikara. Mamindrà fo Jesosy amin'ny madinika. Arovy ireo zanakao Jesosy a, ireo tsy manan-tsiny Tompo ô, arovy eo ambany tana maherinao. Jesosy Tompo ô, mangataka aminao Jesosy. Aoka Ianao Jesosy a, hikarakara izao tontolo izao koa Jesosy a, ny amin'ny guerre etsy sy eroa. Tompo. Enao no andrandrainay. Enao no andrandrainay Jesosy. Aoka Ianao hiaro anay zanakao tsirairay avy eran-tany. Ny amin'ny zavatra miseho eran-tany Jesosy. Mifona ho an'ny tany izay Jesosy. Mifona ho an'ny tany. Tompo, mamelà ny tany Ianao. Ny faharatsian'ny zanak'olombelona. Eny Jesosy. Malahelo Anao Tompo ny hafaratsian'ny zanak'olombelona. Mamindrà fo Jesosy. Ok Anao Jesosy handefa mpiasa maro hanambara ny fahatsaranao. Hanavotra fanahy maro Jesosy. Eny Ianao Tompon'ny vokatra Jesosy. Ka mangataka aminao izay Tompon'ny vokatra handefa mpiasa hanangonanao ny vokatra anao Jesosy. Mba ho be vokatra anao Jesosy rehefa tonga ny fotoana. Mangataka mpiasa Jesosy o. Anao ny asanao. Anao ny asanao eran-tany Jesosy a. Tompo malala o. Henoy ny vavaka anay. Henoy ny vavaka anay Jesosy o. Mamindrà fo amin'ny tany Ianao. Aoka Ianao hanadio anay tsirairay avy. Ny momba anay manontolo. Mba tena ho voa izay. Mba ho fitaovanao hanao ny asanao. Hanao ny asanao. Ianao no Andriamanitra tokana ary tsy misy toa Anao. Misaotra Anao Jesosy. Misaotra ny amin'ny fananarana ny amin'ny teny izay tokony hankatoavanay Anao fa tsy azonay atao ny mivazivazy Aminao. Tsy olombelona Ianao ka azo vazivaziana. Fa izay afafinay zanak'olombelona no jinjainay. Ka misaotra Ray ny amin'ny teny izay nomenao anay anio. Mivavaka izay Jesosy a, ho an'ny zanakao eran-tany. Ampaherezo Jesosy ny zanakao eran-tany. Satria Jesosy a, mafy ny ady etrehan'ny zanakao eran-tany. Tafiny herinao Jesosy. Ao re mitomany, ao reo marary Jesosy asitrano, ao reo reraka Jesosy ampaherezo, ampaherezo ny reraka Jesosy. Tompo, izay miantso Anao Jesosy a, ok Ianao hamaly ireo mangetaheta Anao. Ka misaotra Anao Jesosy. Misaotra Tompo ny amin'ny fotoana teto anio. Misaotra Jesosy ny amin'ny teny izay nomenao anay. Ianao no deraina ka lazaina. Ka mankasitraka Anao. Manaja Anao, manome voninahitra Anao. Amin'izao andro alina mangina izao. Voninahitra ho Anao Ray. Dera ho Anao Ray. Haja ho Anao Ray. Ho Anao irery ihany izany, mandrakizay doria. Misaotra Tompo ô. Misaotra Adonai. Misaotra Adonai. Aleloia, aleloia. Aleloia, aleloia. Amin'ny anaranao Jesosy no ametrahanay izao vavaka rehetra izao. Raiso eo an-tongotrao Jesosy. Toy ny emboka manitra Jesosy ho Anao. Ho fanati-pisaorana ho Anao Jesosy ô. Ny fotoam-bavaka teto. Raiso Jesosy ô ho fanati-pisaorana ho Anao. Ny fotoana teto na dia kely ara Jesosy dia ataovy voninahitra aho. Ataovy voninahitra aho Jesosy. Ny fotoana teto na dia fohy ara Jesosy. Raiso ho voninahitra aho Jesosy. Raiso Jesosy ho voninahitra aho. Izay kely vitanay Jesosy o. Raiso eo an-tongotrao Jesosy. Toy ny fanati-pisaorana emboka manitra Jesosy ho anao. Ho Anao Yeshua Mashiach. Ho Anao Adonai El Shaddai. Misaotra Anao. Misaotra Anao. Aleloia, aleloia, aleloia. Aleloia. Amen. Amen. Aleloia, aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoam-bavaka teto dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany dia mahereza daholo tompoko a dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto raha sitrapon'i Jesosy Tompo dia mijoroa tsara hatrany fa tia anao Jesosy. Aleloia. Shalom daholo tompoko. Amen.